mariny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery. Korintianina voalohany toko faharoa andinany fahaefatra. Mako tenin'Andriamanitra indraytsika androany ao amin'ny Lioka toko fahafolo. Ny resaky sika androany ny atao hoe kalitao ara-panahy. Kalitao ina hoe kalitao na hoe qualité ny teny malagasy izy kalitao. Rehefa mifidy zavatra ny olona anankiray manan-tsaina dia ny kalitao ny tena hifidianana azy fa tsy ny lokony na ny habeany. Kalitao qualité. Raha mankany an-tsena ianao misy zavatra vidinao mety misy lokony zavatra ihany tadiavinao fa na zavatra raha toaka hoe loko mitovy mitady loko menamena ianao na loko tena loko aza hoe peinture tsy hoe rehefa mena dia vidinao fa miankina amin'inona ny vidiananao anazy. Kalitaoany hoe ty mety maharitra ty mety rehefa tratrany rano ty dia tsy hita. Dia tahaka izany mihitsy ny mpino eo anatrehan'Andriamanitra. Na ihany rehefa ho avy Jesosy tsy ny mpino rehetra no akarina fa misy kalitao ana-pino hoe reto mety reto tsy mety. Any Tamatavy dia malaza amin'ny letchi. Rehefa volana novambra desambra indrindraindrindra dia misy asa letchi any Tamatavy. Dia manao triage na letchi aux fruits zay ny anaran'le letchi atao triage. Dia io letchi aux fruits io zany ngezangeza zay maventy zany tsy mitovy amin'ny letchi tsotra satria efa asiana produit. Dia ny kalitao tsara ihany no exportena any ivelany fa sisan'izay mijanona eto Madagasikara dia midimidy eny amoron-dalana eny ratsy mitsirona. Dia tahaka izany mihitsy ny mpino indray andro misy kalitao na mpino akarina ho any an-danitra misy tavela eto an-tany. Na tsy mbola mankany an-danitra aza fa misy kalitao ana mpino karakaraina Andriamanitra manokana. Arengany eka ianao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny apôstôly Paoly dia nampitondrain'i Jesosy teny manao hoe ny tompo izy mahalala ny azy. Zany hoe fantatra Jesosy izay tena azy. Engany ka ianao lay kalitao tena tadiavina. Amen. Raha ho avy eny amin'ny raha ho alanitra Jesosy dia anisany ho akarina ianao ary amin'ny fikarakarana ety an-tany dia anisany miavaka ianao mitompo mahalala ny tena anazy. Ny anazy tsy maintsy jereny ary ny anazy tsy maintsy karakaraina. Amen.
ao amin'ny lioka toko fafolo mandraisantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Ny namalian'i Jesosy ny pahilalana anankiray sy ny nanaovany fanoharana ny amin'ilay Samaritana tsara fanahy. Ary indro misy pahilalana anankiray nitsangana kanaka fanahy amin'i Jesosy. Mpampianatro, inona no ataoko andovako fiainana mandrakizay? Ary izy taminy, inona ny voasoratra ao amin'ny lalàna? Manao ahoana ny famakinao azy? Ary izy namalaka nanao hoe, tiavany Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny herinao rehetra ary ny sainao rehetra. Tiavany namanao tahaka ny tenanao. Ary hoy Jesosy taminy, marina ny navalinao, ataovy zany dia ho velona ianao. Fa izy tahana marina ny tenany ka nanao tamin'i Jesosy hoe, izy ary no namako. Ary Jesosy namalaka nanao hoe, nisy lehilahy anankiray midina avy tany Jerosalema ankany Jeriko ka azony jiolahy dia nendahany ny lambany sady nokapohiny izy dia nilaozany rehefa saika maty. Ary sendra nisy mpisorona anankiray midina tamin'izany lalana izany, ary raha nahitandra lehilahy izy dia nandalo azy. Ary toy izany koa ny levita anankiray izay tonga teo dia nahita azy nefa nandalo koa. Fa nisy kosa Samaritana anankiray nandeha tamin'ny nalehany ka tonga teo aminy, ary noho ny nahita azy dia onena. Dia nanantony izy ka nofeheziny ny ferany sady nasiany diloilo sy divay. Dia nampitaingeniny tamin'ny Biblia izy ka nentiny any amin'ny tranom-bahiny dia nitsaboiny. Ary noho ny ampitsininy dia nahakadena roa izy ka nomena ny tompon'ny tranom-bahiny sady nanao taminy hoe tsabo izy. Ary nahoatrinona no laninao mihoatra noho ireto dia onerako rehefa miverinao. Iza moa amin'izy telo no ataonao namany ilay azony jiolahy? Ary izy ilay niantra azy dia ho Jesosy taminy, mandehana ianao ka mba manaovako toy izany koa. Za mahita raha lasana bavy raha io tenin'Andriamanitra zaraina eto no mankatohany io daholo tsika rehetrarehetra any amin'ny fiarahamonina any dia manomboka aniry ny olona hoe tena tsara ilay mivavaka ao amin'ny fanahin'ny voninahitra. Raha tena mankatohany io tenin'Andriamanitra zaraina eto tsika. Ary sambatry nareo fa mandreny io tenin'Andriamanitra io, ary maro amin'ny olona mahita amin'ny fahita lavitra no maniry hoe tena sambatra ny olona mivavaka ao. Misy olona avy any amin'ny faritany hafa nandrehan'ny CD antsika tato anatin'ny fiangonana, araka ny resan'ireo mpiara-miasa reo amiko. Any amin'ny faritany any izy no mivavaka, misy anazy any izy mivavaka dia nahita n'ilay CD antsika dia ozy izy hoe ohatran'izao foana ve ny sakafom-panahy zaraina aminareo ao, ohatran'izao foana ve ny toroteny renareo ao, sambatry nareo. Raha lasana bavy malala, raha mandinika ny tenin'Andriamanitra eto azao, misy olona nakafanahany Jesosy. Ay zany misy koa olona zany tonga amin'ny Jesosy eo tsy andeha hivavaka fa andeha ninona hakafanahy. Mino afa raha tonga eto ianao tsy andeha hakafanahy dia nantona an Jesosy tokoa ianao. Dia ozy izy mpampianatra eo, inona no ataoko andovako fiainana mandrakizay?
Jesosy mahafantatra ny any am-pon'ny olona tsy tonga dia namalo hoe zao atao na zao atao fa inona ozy ny voasoratra ao amin'ny lalàna satria olona io olona pahay lalàna fantany zany fa makafana izy ary ahoana ny famakina ho azy midika an'le hoe ahoana ny famakina ho azy ahoana ny fandraisana ho azy ahoana ny fahazona ho azy dia namaly le olona raha ny hitako ao aloha izy dia zao a ny azahoana fiainana mandrakizay tiavany Jehova Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny herinao rehetra ary ny sainao rehetra dia ny manaraka ao izy a tiavany namanao tahaka ny tenanao zany nozy no hitako ao anatin'ny lalàna raha ty andova fiainana mandrakizay alleloia zay zany ny atao izy izy raha ty andova fiainana mandrakizay mitiany Jehova Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra ahoana tsara zafady raha ty andova fiainana mandrakizay ianao inona no ataonao mitiany Jehova Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra izy daholo izy ny manambady ka mbola tiany vadiny atsangaminy ny tanany mbola tianao ny vadinao tianao amin'ny fonao rehetra ny vadinao tovy ambony mbola tianao amin'ny fonao rehetra ve izy aza malaky ampidinina manko raha tianao izy so dia ny fonao tapatapany any ay pidininy tanana dia hitanao io fitiavana omenao ny vadinao io manana fitiavana ohatran'io venao omenana Andriamanitra manana an'io venao omena azy dia anao ihany no mahita hoe tena mandainga zany na milazany marina zany satria zay raha ty andovan'io ianao dia mila tiany Jehova Andriamanitra ao amin'inona izy teo amin'ny fonao rehetra mbola voafo fotsiny io amin'ny fonao rehetra amin'ny fanahinao rehetra amin'inona koa izy teo amin'ny herinao rehetra amin'ny herinao rehetra no hitiavanao azy sy amin'ny sainao rehetra zavatra manahoana reny tiana ohatr' zany eto amboniny tany inona eto amboniny tany no tena hoe tianao amin'io zavatra efatra io hoe sady tianao amin'ny fonao rehetra sy amin'ny fanahinao rehetra amin'ny sainao rehetra amin'ny herinao rehetra asa inona eto amboniny tany no ainao no mity azy amin'izany karazana ny zavatra efatra zany sady tianao amin'ny fonao amin'ny fanahinao amin'ny herinao amin'ny sainao anontany hoe ngeny namanao akoatra an'Andriamanitra hoe inona ny zavatra farany tianao indrindra eto an-tany mbola misy mandinika ny sasany inona re tsy fantany avy ny zavatra tiana dia misy tonga dia mamorona zao dia zao mihitsy any eo mamorona zao dia zao zay raha ty andova fiainana mandrakizay ianao faharozy tiavany namanao tahaka ny tenanao io ane misy zavatra tsy ampozinao hoe tena any ny fonao misy olona zao zavatra farany tiany dia course soavaly PM io mahay karaza soavaly il est blanc il est rouge tsy haiko amin'ino ny fony fa izy mandeha vavaka tsy mitovy amin'ny fitiavana iny course soavaly iny ny fitiavany vavaka fitiavany an'Andriamanitra
ny zavatra farany tianao a dia le zavatra mahatavelanao andanino ny fotoananao tsy andanino ny volanao tena ianao an'izany namanao inona ny zavatra farany tianao inona tsara ny zavatra andaninao ny fotoananao sy ny volanao inona am'izay ary ny andaninao fotoana indrindra sy andaninao vola indrindra eo no hamantaranao ny zavatra tianao misy fotoana manko tsika io tsika ihany no mamitaka ny tenatsika no miteny tiako Andriamanitra dia no metrihitra hoe tena tia azy ianao io dia ozy ianao hoe dia iza koa moa ny ankahalan'Andriamanitra le tsy resaka fankahalana fa tena tianao marina vezy inona ny zavatra tena tianao indrindra hoe raha ianao manana namana anankiray isan'andro nareo miaraka foana mety namana lehilahy mety namana vehivavy ary isaky ny mandeha nareo a dia ianao foana ny miantoka sakafo ndao hividy jus ndao inona lasopy atsy hoentiny manao vakanso juskany amin'izareo any ianao entohan'ny frais dikan'izany tianao be ny olona mety mpinamana samy lehilahy mety samy vehivavy amin'ny zavatra ny zavatra farany tianao a dia inona izy teo ny andaninao ny fotoananao sy ny volanao tsy fotoana ihany a fa inona ihany koa volanao dia antanio amin'izay leo akaikinao io azafady mba antanio izy inona hoe ny zavatra tena andaninao ny fotoananao sy ny volanao mety hovalinao izy mety tsy hovalinao fa ny valiny iny a ny tena valiny marina amin'iny ny zavatra tena tianao aza milaza tian'Andriamanitra ianao raha mbola tsy mandany fotoana amin'Andriamanitra raha tsy mbola mandany vola amin'Andriamanitra dia aza milaza ti azy fa tsy marina zany tsy marina zany tsy marina zany Jesosy dia nirehatra tamin'ny fitiavana ny ray nirehatra mihitsy ny tany ampony amin'ny fitiavana ny ray inona ny nandaniany Jesosy ny fotoanany ny asany ray ny zavatra nandrahany ray azy ary eny any koa ny nandaniany ny ainy nanomezany ny aminy manontolo tena tian'Andriamanitra izy raha misy milaza va tianao ka tsy mahafohy fotoana sy vola aminao dia mbola tsy marina zany ray andro gaga misy lehilahy anankiray noraisiko indray andro rehefa ela mbola tany amin'ny 2013 tany tamin'ny 2012 tany angambany sa 2013 mitaraina izy fa mindram-bola mivadiny dia manao taratasy mihitsy le rangahy zany mindrana vola mivadiny zany hoe samy manana ny comptony zany izy mivady reo dia asain'le madama manao olona mbola ray trano a tsy misaraka ray trano asain'le madama manao taratasy lalina zany mbola misy fitiavana avy ao anatin'izany dikan'izany ane sao tsy sao hivadika amin'akahanao tena lalina zany raha lasana bavy malala raha ianao manambady tsy mahafohy fotoana aminao ny vadinao sady tsy mahafohy vola aminao ny vadinao
tsy misy fitiavana izany ao fa zavakafa io zavakafa io araka le nazavaiko maly mety amin'ny ray aman-dreniny any izy sanandro fa tsy ao an-tranonao any no mahatamana azy kokoa ka zany mbola any ny fony ray manontolo eto ianao zany dia efa mahafantatra sady hoe tia azy ianao sa tsy tia azy tian'Andriamanitra tsy manamelika anao ary mbola tsy ao am-ponao ny fitiavana azy androany fa voleo ao am-ponao ny fitiavana azy satria tena tiany ianao raha lasana vavy amen dia ny faharozy tiavo ny namanao tahaka ny tenanao tiavo ny namanao tahaka ny tenanao dia hoy Jesosy marina ny navalinao ataovy zany dia ho velona ianao dikan'izany ty olo ty zany mahalala fotsiny fa tsy mbola iainany le zavatra fantany tsy mahasoanao ny fahalalanao raha tsy avadikao fiainana avadio fiainana ny fahalalanao zay tovozinao eto amen tsy vitsy aminareo reo no misy ray aman-dreny miteny aminareo torinareo teny izy dia zao ny avaliny za mahainao baiboly io izy inao vao androany mivavaka izy nefa nataony olona an'izany fitinany tanare zany zay mahatonga ny teny hoe tsy vitsy ho satria tsy vitsy nareo teo fa tsy ampy le hoe mahalala fotsiny izy fa le zavatra fantany tsy iainany ary misy olona zay sady mifoka no misotro no mitory teny aminao enao indray no anariny dia milaza verset aminao izy ary tsy vitsy amintsika koa nefa no mijanona mahalala fotsiny fa avadio fiainana ny fahalalanao fa hita voninahitra Andriamanitra ianao raha lasana bavy raha mahalala fotsiny ianao tsy mahasoanao zany fa avadio fiainana ny fahalalanao amen avadio fiainana iaino andehano ankatoavo pratikeo avadio fiainana avadio style de vie ho fomba fiainanao mihitsy ny fahalalana zay omenanao eto fa ireto mahalala fotsiny izy nefa mahafantatra any izy manontany hoe inona nataoko andovako fiainana mandrakizay inona ary ny fahafantaranao azy Jesosy tena zavainy hainy any le izy fa tsy mbola iainany androany ianao raha tonga eto raha vadiko fiainana ny fahalalanao dia manomboka hita ny voninahitr'Andriamanitra ianao anomboka hisitraka an'izany ianao ary ianao efa nanao an'izany dia vao maika hitohy ahita ny voninahitr'Andriamanitra trano amen dia ity lehilahy ty zany mody faniny tana marina ny tenanao izy Jesosy dia hoy izy ary no namako leo tiavoko satria tiava ny namanao tahaka ny tenanao dia izy ary zany namako tiavoko zany izy le kamaradiko tiavoko dia nanomboka ny teny Jesosy nisy lehilahy anankiray ozy midina avy tamin'ny Jerosalema ankamy Jeriko ka azony jiolahy avy reny hoe nisy lehilahy anankiray midina avy tamin'ny Jerosalema avy reny tsara avy reny farany atao voatra zao nisy lehilahy anankiray midina avy tamin'ny Jerosalema tsy aminazy tsara misy lehilahy anankiray midina avy tamin'ny Jerosalema zay mbola tsy aminazy io tsy atao ohatry zao misy lehilahy anankiray midina avy tamin'ny Jerosalema zay dia azoninona izy teo azoninona izy teo azony jiolahy dia nendany ny lambany nokapohany dia nilozany rehefa saika maty hainao ny dikany io rehefa manomboka midina ianao miara-panahinao ny fiainam-panahinao ny fiainam-bavakao dia manomboka hifanena amina problème tsy voavahanao ianao manomboka ho azona jiolahy ara-panahy ianao
rehefa manomboka miena ny fiainam-bavaka ao fiainam-panahinao ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra mangatsitsika amina fivavahana ianao mangatsitsika amina fiarahana amin'Andriamanitra ianao tsy maintsy marina aminao ty teny ty tsenay na problème sarobany ianao raha vao manomboka midina ny ara-panahinao ary tsy problème maray ny tonga eo aminao fa hitangoronana problème ianao raha vao manomboka midina ny ara-panahinao inonareo azafady rehefa tonga ao amin'i Jesosy manko anao dia manomboka ndray atanana ny fiainanao Jesosy halleluja rehefa tonga ao amin'i Jesosy ianao be dia be ny zavatra miova ataovy amena mahita karazan-davatra tamin'ny sainanao zao daholo ny miova zao daholo ny miova zao daholo ny miova hatramina ny raisanao amin'i Jesosy hatramin'ny zavatra tsy nentinao amam-bavaka miova daholo rehefa tonga ao amin'i Jesosy ianao na ara-pahasalamana na ara-piarina na ara-pivelomana na ara-pitiavana ara-panahy amin'ny lafiny rehetra hidirany Jesosy tsirairay ireo satria efa anazy ianao be dia be ny zavatra miova rehefa tonga ao amin'i Jesosy ianao na tsy mbola nahery ny vavaka na tsy mbola naninona na tsy mbola naninona fa rehefa tonga ao aminy ianao tsenay ny amina fahasoavana ianao raha lasy anabavy malala dia mandeha amin'izay ny fampianarana dia miankina amin'ny fankatoavanao amin'izay ny tohizan'ilay fahasoavana Andriamanitra eny amin'ny fiainanao eny dia amin'ny fotoana amin'izay no varim-barina ahoana moa ny atao hoe varim-barina ianao zany a mpamonjy fotoam-bavaka sabata mpamonjika ianao alahady mpamonjika ianao alarobia manomboka mivavaka ianao amin'ny alina any an-trano adiny ray na tsasakadiny maraina koa ianao mbola manao zay ny atao hoe manana fiainana ara-panahy ianao mamaky baiboly ianao fa nisy fotoana amin'izay ianao kamokamo mandeha mivavaka no hoe nisy antony tsy nahafaka anao tany dia nitohinotohiny tsy fahafahanao nandeha nivavaka tsy tonga ianao sabata mbola tsy tonga ianao alahady indraindray ianao tonga indraindray ianao tsy tonga na ninona ny ara-panahinao midina dia tsy maintsy tsenay na problème ianao ary tsy problème ray no mitsenanao fa na anareo mivady mifankaty tsara io aza mifanany any isanandro isanandro ao inona jerena anananao trosa nareo mivady mifankaty tsara io misy problème tonga tamin'ny ohatr'izany manomboka tafiditra amina olana tsy fahitanao hatramin'izay io vadinao anatokisanao io manomboka tsy atokotokisanao io zanakao endro be o nanomboka nadiditra tanao fa tsy mandeha rery le problème midina ianao dia azo ninona jiolahy iny nananany olona vola ianao nangina be iny olona iny hatramin'izay fa voanidina ny ara-pananao terny iny olona iny tampoko ny volany allô saika mba hampatsiany le volako ahoana moa le volako iny taitra ianao tonga tampoka daholo ireo mpampindram-bola reo tonga any ambaravaranao any tsy napoizinao mifoa daholo ireo olana natoritory hatramin'izay mitsangana daholo reny satria naninona ny ara-panahinao nidina ny ara-panahinao tonga ny jiolahy anendaka anao ary io tsy voafehinao io efa saika maty ianao vao ilozany ianao tsy ataony tsy vonony saika maty ianao vao ilozany mba tonga sainanao mba hiakaranao amin'izay tandremso midina ny ara-panahinao raha lasana bavy ary maro amin'ny namatsika no tratran'izay eny e midina ny ara-panahiny nangatsitsika ny ara-panahiny amin'izao fotoana zao io izy fantany any io tokony andeheto fa mamaha problème any no tsy atongavany eto ary rehefa nytanino manino anao tsy tonga mbola nisy zavatra nalamiko kely anytanino ny manaraka alamo sao dia mba alamima be ary izy io fa tsy alamima kely
tsy mety milamina le zavatra lamina any. Hitanao iny amin'ny manaraka mbola ahoana tsy tonga, za tsy miverin-dalana, za tsy mihevitra fa za mbola ho avy, fa le aloha milamina tsara ty zavatra ty ozy izy. Fa mandritry ny fotoana tsy atongavany eo miverina tsy kelikely amin'ny fanaon'izao tontolo zao izy. Endany jiolany iny lambany, iza moa le lambanao fa le fitafiam-panahinao lay Kristy iny endany tsy kelikely, miverina tsy kelikely amin'izao tontolo zao ianao. Sigara efa nialanao iny miverina, leo mba hifoka kely aloha androany fotsiny ka za tsy hiverina amireto androany fotsiny ohatrany tena tsy milamina. Mila concentration azany, concentration anao fa concentré tsara ny devolo manjonanao amin'io. Manomboka ny foky indray mandeha anao dia efa adinonao hoe mety afiditra anaty fandriky satana ianao io. Alléluia. Le fitafiana janga efa nialanao iny manomboka ngomangomana iny ianao, manomboka mihemitra nendany jiolany. Tandremy somidina rahalasana vava, ny olona hiakatra ho any Jerusalema ty lehilahy ty midina avy amin'ny Jerusalema. Tandremy somidina endany jiolaminy io ianao. Ndrina fahinareo natao batisa tato ato, mbola mitovy tamin'ny firehetanao taloloha teo ve ny firehetanao io tato ato. Maro aminareo promotion lanitra io niatrikady vao tao ao, 2 herinandro zao nareo niatrikady, nareo promotion lanitra iny misy adiny lalovanareo tato ato zay, 2 herinandro ohatrohatran'iny. Atsangano tany naramarina zany nareo tao anatin'ny promotion lanitra tao voatra zao. Ny teny an'izany tamiko ve nareo, ny tompo no miteny eto zao io natina ady nareo efa fantatra zany. Dia iny ady iny ady fanamboarana ny fiainam-panahinao iny, vato fantsika iny mba iorenanao amin'i Jesosy, ianaranao mitady an'Andriamanitra. Mbola misy ve le DVD pilikoky iny sa tsisy? Mbola misy iny manamboara pilikoky indray dia mividiana n'le CD pilikoky iny nareo. Mila anananareo iny satria ao no afantaranao ny tokony atao rehefa ao anatina ady iny. Misy ady lalovanareo ao tahaka n'le lalovanay fa iny natonga ny nametraka fanontaniana fa ahoana izy ty, fa inona ny mahatonga an'izao, ay lalana le izy ka lasana vary, lalana le izy, lalana tsy maintsy lalovana. Ka raha ho anatin'io zavatra sarotsarotra anao no manomboka mihena ny fiainam-bavakao, mihena ny fiainam-panahinao, azony jiolahy io. Zay ne mahatonga antsika tena tsy mamotsitra fiainam-panahy io mihitsy. Zay no mahatonga antsika mivavaka be io. Zay mahatonga ary pasteur Isidoro any tendrombohitra mivavaka sady miazona fiainam-panahy no miakatra hatrany, satria tsy teo azony jiolahy ka, tsy teo azony jiolahy. Alléluia. Ka mitandrema raha lasana bamfisomidiny ny ara-panahinao. Jereo tsara hoe 4 minitra na adiny 4 ny fiainam-bavakao isaky ny alina na isa-maraina, raha vao manomboka milatsaka eo dia misy jiolahy mitsenanao ao, misy jiolahy mitsenanao ao. Enao efa zatra manao olo-bavaka isaky ny talata alina io, tsy mahazo aina itsony ianao raha tsy manao, rehefa tsy manao an'io nidiny ianao zay, satria vao nanao eniny ianao dia nanomboka nisy zavatra niova teo amin'ny fiainanao, na tsy mbola hitanao maso azy fa misy fitahiana pare ao ambadika ao. Amen. Dia rehefa toizanao iny dia manomboka votsitra Andriamanitra eo aminao le izy. Amin'ny fotoana manomboka tsy ataonao tsony le zavatra tsara fanaonao reny, dia manomboka endahana koa zay zavatra tokony ho anao. Aza manaiky midiny zany raha lasana vavy, mikaratra any fa arakaraky ny ekaranao no ahitanao ny voninahitra Andriamanitra, arakaraky ny ekaranao no anehoana Andriamanitra zavatra ho aminao,
hoy Jesosy tamin'ny apôstôly Jaona any amin'ny bokin'ny apokalipsy miekara aty dia asehoko anao ny zavatra iseho rahatr' izay arakaraky ny ekaranao no anehoana Andriamanitra zavatra eo amin'ny fiainanao. Amen. Tenenina namanao arakaraky ny ekaranao no anehoana Andriamanitra zavatra eo amin'ny fiainanao. Zay arakaraky ny ekaranao dia misy zavatra ho asehon'Andriamanitra, misy zavatra ho apotra an'Andriamanitra. Nisy pasteur anankiray niteny tamin'ny mpino, io pasteur io nahery nivavaka be taloha nampiasain'Andriamanitra, nalaza be mihitsy nomban'Andriamanitra, fa nahita fampianarana hafahafa izy tamin'ny internet dia nanomboka tsy nivavaka be tsony, satria le fampianarana azony dia zao efa vitan' Jesosy nivavaka, efa vitan' Jesosy teo amin'ny azo fijaliana fa tsy mila vavaka be zany tsony. Nanomboka teo amin'izay nenintsana ny olona nivavaka tao, satria izy naninona izy nidina ary tsy vitsy amin'ny olona avy tany nefa miorina ato vita batisato zao ary lasa mpiara-miasa be ato daholo. Dia zao ny tenin'le olona avy any zay moa mandehanany aty pasteur, tsy hoe le fiangonanay akory ny tsy mety na ratsy fa any tsisy délivrance fa ty aminao aty misy délivrance. Zany hoe efa dinina ny androka dia voly amin'ny olona azy dia ny eo nge ratsy roany ro zavatra le foroana eto reny dia anao ahoana le olona. Misy olona zao ty devoly no mahatonga azy tsy miteraka no roana le devoly dia nanomboka mitoejaza le olona. Raha tsy nyroana zany iny tsisy fotoana iny olona iny iteraka na ovina na ovina. Misy olona zao eto devoly no mahatonga le grossesse arrêté, tsy mihoatra ny telo volana ny zaza anaty kibo, tsy mipasy 3e trimestre fa vao hiditra fa efa bolana tsy maintsy afaka satria efa misy devoly eo tsy akarinay ty efa bolana fa tsy miala ty mandeha miala isaky ny telo volana. Roano ny volony dia jerena misy sonitra ny kibony teraka somantsara. Misy anankiray zao teto omaly tsy haiko na eo izy androany tsy mahazo zaza foana fa omaly izy tonga taony araka tamina zaza kely no vanginy fiangonana tao omaly mety tsy ety izy sabotsy any izy nitako ao. Dia raha reny zany ohatra ny tsy roana ny devoly, anao ahoany reny olona reny? Satria le pastera nidina dia nihidy koa ny saina dia niala tany amin'izay ny olona dia tonga eto midina ihany moa hitanao azy. Eka enao vao manomboka midina fotsiny dia tonga ireo karazana olana tsy voavahanao, ary io tsy voavahanao io fa ny fiakaranao ihany no amahana Andriamanitra anio. Misy miandry ahy eto androany hitankoronana problème enao raha vao midina, ary misy fotoana nenao tsy hitanao tsony zay atao, tsy hitanao tsony zay problème vahana. Inona ary no vahana amin'ity, inona ary no ho réglena aloha amin'ity. Tsy fotoana enao mangataka vola tonga ny vola tsy hitanao atao inona, ny écolasy ve no alefa no alefa aloha, satria efa tsy mahazo manao fanadinana le ankizy raha tsy nanao écolage. Sa ny ho fantrano ve, satria fa menomenona ny tompotrano. Sa le vola ny olona arive, satria ireo karazana problème reo ny tangorona no ny fidinanao. Mekara raha lasana bavy fa tsy hainao akory ny amahany io problème io, fa Jesosy no amahany io raha lasana bavy. Rehefa manomboka miakatra ianao ataovy aleloia zany. Misy karazana problème tsy hainao no mamahazy fa Jesosy. Vao tamin'ny alina reny Josiane resaka tamin'izay nitondra fiangonana ozy, satria izay tany aloha tany samy mitondra fiangonana, samy tanora mbola tsy nanambady samy mpitondra fiangonana. Dia tsy nisy hofatrano mba doboko le hofatrano fiangonana, dia mba niantso an'le pasteur responsable ray aman-dreny. Dia ozy le pasteur aiza le hitako vola omenanareo raha nabavy mivavaha. Dia tonga tao an-tsaina amin'izay hoe aleo tsika dia fadianina 3 andro any tendrombohitra, nandeha tongotra any amin'ny 20 kilometatra. Dia tonga tamin'le toerana dia nisakafo aloha zany satria nisy mpinovantanina ny arivan'iny, dia ny apitsin'iny anomboka le fifadikanina andeha hitady an'Andriamanitra.
dia nivavaka 3 andro fifadikanina midiny zany sa miakatra dia rehefa niverina mbola mandeha tongotra indray any amin'ny 20 kilometatra anoanina tonga tany amin'izay jerena lepi rehefa nifampitantara hoe efa réglé ny hofatrano nisy ny réglé zany le izy tao jesosy no miasa misy zavatra zany raha lasana bavy tsy hainao mihitsy ny mama azy fa ny anjaranao miakatra mitady an'Andriamanitra manolo teny fa jesosy ny mamany io problème io alleluia teneno ny namanao mekara fotsiny ianao hoe fa vahan'Andriamanitra io problème io domikely izy mekara fotsiny ny ara-pananao fa vahan'Andriamanitra io problème io misy aminareo ao manana fitaovana tsy miasa bajaja simba tsy miasa machine coudre simba tsy miasa machine case simba tsy miasa ordinateur tsy fantatra hoe fanaovanao multiservice simba tsy miasa maromaro ao manana zavatra simba tsy miasa ao an-tranonao ao tsy miasa io zavatra io ao izy zao io kanefa zavatra tokony hidiram-bola zavatra tokony azahoanao vola fa tsy miasa ao amin'izao kanefa misy olona ny raha za manana ny fitaovana iny ary misy olona mangataka amin'Andriamanitra sy mitady etseroa manana an'ilay fitaovana fa le izy ao aminao ao tsy miasa fa raha vao manomboka miakatra ny ara-pananao sady omen'Andriamanitra fahazavan-tsaina ianao anokatra lalan'Andriamanitra manomboka hiasa amin'izay ireo fitaovana ireo rema ao anao zany raha lasana bavy ao anatinatiny olona maro ao ianao zao halleluia misy saina tonga tampoka rehefa miakatra ianao misy zavatra tonga ohatsaina to za marina ane manana an'izao fa za ty koa ne tsy aizoko mihitsy ary anokatra lalan'Andriamanitra misy zavatra tsy hainao mihitsy no mamahazy fa telefônina fotsiny tonga aminao rehefa avy eo fa réglé iny zavatra izy ohatran'izy mivady tatsy aiza moa nareo to efa tazany masoko tsy hitako tampo le any fianaratsoiny nareo aiza moa nareo to trosa be ohatrinina tsy haiko ohatrininy tsy tadidiko tsony ohatriny izy iny 70 tapitrisa ny trosana zareo tsy mora ny ananany banque le manana olona 70 tapitrisa vola be zany fa nitady an'Andriamanitra ireo nivavaka ireo nanao fifadian-kanina ranabavy io andro amanal nanao zay tratra ny tamina fifadikanina nivavaka nitady an'Andriamanitra taorina taty ny zanany any nampiasain'Andriamanitra ny réglé an'le izy ta rehefa miakatra ianao dia Jesosy mamany problème anao teneny ny olona arinanao rehefa miakatra ianao hoe dia Jesosy mamany problème anao kiteo le lamosiny eo alohanao rehefa miakatra ianao dia Jesosy mamany problème mazava sa tsy mazava midira amin'ireny vavaka isan'andro eny tany masaja reny amin'ny 20 ratoandro reny latsinainy talata larobia maison de la culture alakamisy mivavah rehefa tongava lolora tsy dia misy zavatra atao any an-trano andrahoy alolo ny sakafo ny ansasany izy efa tsisy hanina hohanina mbola mijanona ao an-trano ny sasany misy sakafo hohanina afoiny iny fa lasa izy mandeha vavaka ny ansasany nefa tsisy hanina hohanina mbola mijanona ao an-trano misy fotoana ne raha lasana bavy avelan'Andriamanitra iseo mihitsy problème io mba hiakaranao zay zao tena karazany olona sahirana ara-tsakafo be mihitsy tamin'ny vao nanompo an'Andriamanitra satria raha voko foana tsy mavita mivavaka ahita moa nareo any afarafanganana na dia mampilaza aminareo fa ahita ny voninahitry ny tomponareo any halleluia
kiravoko foana zay olona irahana dia tondra nazan'andriamanitra ka izy vary telogony eo inona ntsony koa ny vavaka atao misaotra tompo amin'ny vary telogony eo riba shekelere bobo zindalarabo amen tantaraka zavatra nareo rehefa andehanao asan'andriamanitra dia ozy ny mpiara rehefa antom-panato am-piangonana misy ady ane amin'ny asan'andriamanitra io fa mila mahera mivavaka mila miomana nanainao tsy mihinan-kanina mihitsy izy ireo zany ve eo rehefa nandeny asan'andriamanitra am'izay ny olona ndray miady manatitra sakafo amiko tsy isy an'izany ady zany aty tsy marina akory zao miady manatitra sakafo misy taona mandeha kely mandeha any amin'ny ville ny Tamatavy satria ny laborosy manao asan'andriamanitra dia le tanàna lavalava zay dia feno pino eraky ny trano dia miandry ana hiverina avy any Tamatavy dia isaky ny trano efa misy vary amin'ny vilia misarona tsara le izy eo amin'ny 100 mètre eo trano daholo dia efa misarona tsara le miady an'le sakafo mandrosy raha nada mandrosy frère zay moa ny fianjo anetany mbola mpianatra mbola tsy pastera ao sakafonao mihinana oka ho azay fa andeha mihinana malahelo rehefa tsy mihinana lasa mandeha fa miandro reny anankiray mandrosy fifaliana ho an'ireo mihitsy le mikarakara anao kibonao amin'io fa miziriziry satria fa misy koa miandry ao ka raha tsy hoaninao iny malahelo izy anao tsy malano sakafo anao efa sahirana mihitsy ianao am'izany mandeha mandrosy dia ozy le anankiray mandrosy mbola miandry anao ranonao zay fa nyteny mihitsy miandry anao sady manome izy amin'io miteny mbola miandry anao sakafo re zany dia ozy ry zareo aty aminay ozy na ianao matinona na ianao voky loatra mahatonga anao matinona ao zany antsaha daholo ny olona dia midiny ny trano tianao rehefa tonga eo tsisy nizaniza vatanina eo nona eo ianao fa raha sendra zay eto izy dia tena miomany ianao mafy izy zany ho a Jesosy voky mijaly voky loatra arivan'iny ianao mbola misy miteny ray tongava aty aminay misakafo amin'ny alina ka ny olona any ambany volo manko mahalatsaka be aza tenenina am'zareo zany mahalatsaka satria miasa tany dia miaraka eo dia miaraka voky ane zany voky ane zany rehefa vita am'izay dia ny rahana ho any amin'ny toeran-kafa izy eo fampahirezan'andriamanitra ka io voky be tonga tao amin'ny toerana anankiray indray vo tonga ka pastera vaovao ka mangahazo akondro manta sonambo inona any Feneriveste maro zany sakafo zany tsy lany atao seza ny akondro manta hipetrahana atoritorina mazoto mihitsy anao mahandro rehefa misy rahalasana bavahiny ao andao ahandro akondro andao fa tapitra ny ray volana tsisy hita reny zavatra reny na nitondra mambavaka aza tsy tonga Jesosy o aiza le akondro manta aiza le mangahazo e tompo tsy misy mba mitaraina amina mpiara mivavaka ianao any Tamatavy mandefa mesazy satria zay ny Feneriveste hoe ito mambavaka zay verset ny azonao avy any mahereza tianao Jesosy tsy aminao izy tiako vitany mahereza ny azonao avy any tsisy nenenina izy io zany formation mba hatonga anao aninona ahery vavaka ahery tady an'Andriamanitra ahery fady anina misy taona vita ny fivadikanina ny anina hoanina mbola tsisy raha lasanabadra raha sendra zava-drotra zany ianao mandalo aza midina fa mekaratrany fa hoarinan'io misy voninahitra Andriamanitra aza midina zany mihitsy fa tanatin'izany zay tsy midina vo maika mahery
zay le izy lalana malalovana fa tsy mandrak'izay ka tanyremy sao tsisy sakafo dia midina ny ara-pananao andro fotoana fandehanana ivavaka sabata be alady sady efa nitsinandehanao sabata nivarotra alady anao mbola nitady vola nahita vola ianao fa tsofin'Andriamanitra io tsisy hita mikaratra any raha lasaina vavy any amen mikaratra any ianao fa misy fotoana tsy hainao ny mamahany io fa izy Jesosy ny mamahany io fa tsy hainao mihitsy io misy olona ny any mamaly ny volanao e marary ny fonao ataovy zay ataonao mandehana amin'izay andehananao any ozy izy mandehana amin'ny olona fantatra ho any tsy omeko mamparary fo zany mekara fotsiny angenao mekaratra any ianao fa hatramin'ny olona tsy nanananao vola aza natitra volany aminao zay zay zavatra anankiray mila fantatsika zay any maro amintsika io miandry an'Andriamanitra fotsiny ao an-trano ohatry ny olona miandry olona ela koa izy zany fa tsy ohatry zany le miandry an'Andriamanitra fa vavaka ny fiandrasana an'Andriamanitra akary ny ara-pananao raha lasana vavy a tombotsoa ho anao reny fitombavaka isanandro sanandro reny latsinainy talata larobia lakamisy misy fotoana misy amintsika raha vao tsy pastera Isidore nanay tsy izy mitory teny eo za tsy hoany efa fandony larobia any izy mitory eo dia sabotsy dia alady iny avao mandeha hitanao indraindray ny mpanompon'Andriamanitra mitory eo mpanompon'Andriamanitra ao anatina ady fa misy fotoana mahery mihitsy ianao raha olona ao anatina ady no mbola mampahery ianao ianao anatina ady kanefa olona ao anatina ady no mijoro mampahery ianao eo mahery mihitsy ianao alleluia dia ozy ianao izy azy zany anatiny zany nefa jereo ny hafanano mitory teny sy ny fitiavany an'Andriamanitra za ve fitetaka eto dia manomboka eo anao mitsangana iny toy za Jesosy tena za koa tsy manaiky e za koa tsy maintsy mandroso e za koa tsy maintsy mahery ataovy alleluia zany ilainao ny maheno ny fijoroana vavolombelona reny mpitory teny isanandro any an-tany masaza reny ilainao ny maheno ny fampahirezan'izy reny ilainao no maheno ny fampianaran'izy reny satria indraindray mety anatina ady mitovy aminao izy kanefa ny nanambara ny fomba fiatrehany an'izany sy ny fomba fialany amin'izany aza manaiky mangatsitsika zany aza manaiky midiny zany hatramin'ny androany ny zavatra hitako te zao rehefa miakatra ny ara-panahiko dia misy zavatra tsy maintsy ataon'Andriamanitra ary Andriamanitra io magaga tsy voatery hitanao maso izy mahandro sakafo anao fa mety miandry eo ianao mivavaka ianao misy zavatra ataony ao tsy hitanao izy manao zavatra dia ianao mety mieritreritra hoe tsy nanao nininina izy fa nidritra ny fotoana izy ohatrany tsy nanao nininina misy zavatra nataony ao misy amintsika tonga etony amin'izao ohatrany hoe nilozan'Andriamanitra zany ohatrany hoe tsy hitadidin'Andriamanitra mihitsy ianao ohatrany tsy tsarono ohatrany nafoina ianao ary indraindray ianao mametram-panontaniana misy ve zany Andriamanitra zany sa tsisy ary indraindray noheverinao fa tsy marina akory azy ny fijoroana vavolombelona reniny sasany nefa sarotra aminao koa ny tsy mino satria tena hitanao le izy dia ozy ianao oviana ny anjarako ahoana ihany ary aty fa dia nafoiny ve ahe indraindray ianao teanao mpisampo mihitsy azy satria misy olona manoro hevitra anao hoe mandehanany amin'olona fa zavatra ohatrany io tsy vitana vavaka dia indraindray ianao te hiova hevitra sady tsy fonao le fivavahana ny teo any amin'olona ianao zao nefa ny ambarako aminao raha lasana vava hitan'Andriamanitra ho vavaka ataonao io ary hitan'Andriamanitra ho fandrosoa ny ara-panahanao eo manao zavatra izy ao saingo mbola tsy mipotra fotsiny arakaraky ny mahelany io ny magoavana an'io rehefa tonga eo aleluia zany
ny zavatra vita manaika matetika zavatra tsy tsara tsy mitovy ny manangana stand kely ivarotana fripe ananiny dia rehefa mirava dia alany iny stand iny sy nanangana trano vato mitako faretana ny anankiray fa ny anankiray atsangana fotsiny sakitsofin'ny rivotra iny rehefa aveo dia tsy hitanao zay andehanany iny ka mampaherenao andro any mampaherenao andro any raha lasana bava zao no izy aza manaiky midan'izany ianao mekarangy ahitanao azy mekarangy ahitanao azy rehefa miakatra ianao ohatra ny toerina rivotra zany indraindray sarotsarotra ny miakatra indraindray fa atao foana vao tonga ery amin'ny avoana ry ianao voaray sady tsy voaray zany avereny an'za tsy hidina izany tsony ho anareo mbola tsy nanandrana niakatra tany tena ohatra miaraka aminay rehefa talata ho namanay indray ianao amin'ny talata ho avy zao ianao mbola tsy ary namonjy alarobia tany amin'ny maison de la culture namanay indray ianao manomboka izao ianao mbola tsy ary namonjy sabata mihitsy namanay indray ianao manomboka amin'ny sabata izao amen ianao mbola tsy ary nanandrana nanao an'izany apahafolo karena izany zay hitahin'Andriamanitra anao namanay indray ianao manomboka izao andramindray zany alleloia andramindray zany ianao mbola tsy ary nanandrana nanoana mpanompon'Andriamanitra zany nanao zavatra amin'ny fiainana mpanompon'Andriamanitra manandrama indray zany ny atao miakatra fa ho hitanao angera lasana bavy ianao mbola tsy ary nanao tsy tara misy olona manko eto mbola tsy ary tsy tara zany izy hatramin'ny vavahana tsy ary tsy tara manandrama indray tonga aloha dia rehefa tonga eo aza mipetraka fa tonga dia mandoalika dia mivavaka anompo anao ny atongavako eto Jesosy tsy mitady nizaniza fa ianao ny tadiaviko eto tompo mila anao ny fiainako Jesosy androso anompo anao aheno tongava aloha eto inandre ny problème anao ny mampitomany nefa ianao andeha hivavaka tsy hitaitra kory ianao andeha hivavaka mandeha milamina be ianao mandeha mivavaka ary mbola miasa saina inanay andeha sa tsy andeha za zany ohatra ny kamokamo mafy loatra problème mafy ny tsy andehananao mivavaka fa raha vao mora le problème dia mandeha mivavaka ianao manandrama indray tonga aloha misy zavatra tokony hovaina zany any zay anankiray zay ambarao amin'ny namanao zay voarainao teo dia hiditra amilesina manaraka tsika dia amarana azy rehefa aveo hitahanao ny tompo mianaova miakatra ianao manomboka izao miakatra ara-palahy fo amin'ny alina mivavaka ianao rery fiakarana izany rehefa saika maty izy dia nilaozany jiolay am'izay dia izy saika maty eo misy mpisorona nandalo ainao moa ny mpisorona raha am'izao zany le izy dia ohatrany hoe mpitondra fivavahana mihitsy mety ho pastera katekista mopera mpitondra fivavahana nandalo dia nahita anazy fa tsy nirara iny le mpisorona toy izany lalana mpisorona zany mpahay lalàna mpamaky baiboly
fa tsy ny rara iny olona naratra io nahita ny fanojereny fotsiny izay le hoe manana fahalalana fa tsy tonga fiainany ny fahalalana nandalo koa ny levita zany a ny tranony dia ao antranon'Andriamanitra mpikarakara tranon'Andriamanitra mahay lalàna mahay tenin'Andriamanitra raha am'izao izy dia plein temps mpianatra paster fa hitany koa io olona naratra io fa tsy ny rara iny toizany ny lalana mpivavaka daholo reo fa mpivavaka tsisy fohontsa na onena na miantra olona dia nandalo amin'izay koa lehilahy anankiray avy any Samaria tsy pahay lalàna n'Andriamanitra lehilahy Samaritana tsy nampianarina baiboly io rehefa nandalo dia nijanona niala teo ambonin'ny bibiny satria nitaingina biby izy tsy avany olona io olona tsy ary hitany olona io fa nijanona izy dia nijery fa naninona ianao rahalahy ozy izy inona ny nahazo anao rahalahy avy any Jerosalema io nidiny tonga eto azao noratrainy jiolahy lasa ny lambako nendany a kapoiny a dia zao sisy dia nijereny teo dia nikarakarainy teo nataony zay azony natao dia ndao rahalahy inao entiko any amin'ny toeram-pitsaboana netiny tamin'ny bibiny noentiny tany amin'ny toeram-pitsaboana dia niteny tamin'ny olona tao izy mba karakara io olona io izy avanao nga io tsy fantatro fa mifaninana ry tsy mpifaninana fahitako naratra tary izy dia nentiko aty izy mba jereo izy dia lasa izy nandeha fa izy any an-trano any mbola amin'iny olona iny foana ny saina nefa olona tsy fantany io mpisorona nandalo teo tsy niasa saina tamin'ny olona io mpivavaka be jereo misy olona zany a misy olona tsy mivavaka manana kalitao tsara kokoa noho ny olona mivavaka le mpisorona tsy niasa saina le vita tsy niasa saina fa io olona io niasa saina taminy ariva ny andro mbola mieritreritra izy asa nanahoana le rangainy zay dia olo baiboly nyampitsoniny mbola niverena ny tany ary nitondra vola izy naka denaria nitondra denaria roa izy dia nimeny ny tompony tranomba iny ty rangahy karakara ho azy ataovy zay asalamany olona io ary na ohatrinona na ohatrinona ozy a laninao mihoatra noho ireto roatra ka misy zavatra lana vola ozy avoaina fa mbola iverinao hoe ijereny io dia honerako ny volanao nefa olona tsy fantany alleloia zany dia o Jesosy rehefa avy nitantarany io iza moa amin'izy telolahy nandalo teo reo ny namany io namany olona azo ny jiolahy io dia namaly le mpanorad-dalàna ilainy antra azy ka ino ny tena namany amin'izany dia ao nao Jesosy mandeha any ianao a dia manaova koa toy izany dikan'izany tsy ary nanao an'izany olona eo fa olona mahay baiboly fotsiny raha lasaina bavy a tsy ampiny mahay baiboly teneno namanao tsy ampiny mahay baiboly ho anareo mpianatra paster reny tsy nianatra baiboly ny tena tanjony tsy nianatra itory baiboly ny tena tanjony fa iaina amin'ny zavatra lazain'Andriamanitra ary ampianatra ny zavatra nazain'Andriamanitra ataovy alleloia zany za tsy tonga ampianatra baiboly ianareo fa tonga hitarika atsika iaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra amen reto zatra mampianatra baiboly fa tsy miaina kory amin'ny tenin'Andriamanitra lay fitiavana tsy any am-pony mihitsy olona tsy fantany mentiny mba ho tsaboiny maniry ny ahasalama azy izy
sady mbola namoaka vola mbola niverimberena ny teo dia ahoana ho Jesosy manaova toy izany ianao tia hita sitraka amin'Andriamanitra venao ralasana vava mba tsangano ny tanan'izay mba tia hita sitraka amin'Andriamanitra ataovy ambony ohatrana ny tanany hoe mba tia hita sitraka amin'Andriamanitra teneno ary zao Jesosy io tia hita sitraka aminao aho tia hita fity aminao aho ampoteno ny tanany tia hita sitraka amin'Andriamanitra ianao raha tia hita sitraka amin'Andriamanitra ianao dia ohatran'io ny ataonao ny mila sitraka amin'olona tsy tsara ny mila fity amin'ny olona tsy tsara ina ihany raha lasana vavy misy mpanompon'Andriamanitra zay ao a Congo ao tsy meko anao ny anarany mpanompon'Andriamanitra io mahatoky tena mahatoky zany tena mahatoky miaina avy tao anatina fahantrana lalina izy io ohatrany nisy fotoana izy mivarotra mandehandeha reny ny tena sakafo any Congo manko fufu raha ty zany dia ohatrany hoe mitondra bonbon coco mandehandeha anao mitondra voanjo na inona daholo le metanao mandehandeha reny sambosy inona koa le ny zavatra tsy haiko anarana hoentiny olona misaron-doina izy dia hoentiny zany ino tsy miteny mafy koa nareo pitsaiko trany matahotra hoe marina sa tsy marina zany taovy mafy ihany koa ino popotamo inona moa zany bontamo zay misy olona zay rehefa mipetrapetraka amin'ny porte aloha dia misy mitondra foana bontamo inona moa zany mandehandeha ohatran'ny reny le pastera io mbola tsy pastera fa tamin'izy mbola tao ohatran'ny ray aman-dreny satria sahirana ny ray aman-dreny dia mitondra ny reny mandehandeha dia nanana antso izy antson'Andriamanitra dia nanompo an'Andriamanitra tena matoky sady tsy mangalatra ny tsy mandaingalaingy fa matoky amin'izay tondran'Andriamanitra azy dia ty ariana taty tonga ny fotoana hitahian'Andriamanitra azy fa vao mafaly no lazaiko aminao ho avy ny fotoana hitahian'Andriamanitra anao raha matoky ianao raha tena matoky ianao tsy maintsy tonga ny fotoana hitahian'Andriamanitra anao tsy kiokely ny namanao dia lazao raha tena matoky ianao hoe tsy maintsy tonga ny fotoana hitahian'Andriamanitra anao tonga io fotoana izy manana plaintant maromaro ao an-trano dia nisy olona tonga tany amin'ny tany nitady anazy fa izy tsy tao nametraka vola be io dia ohatrany misy taratasina tany natolotra ho azy dia rehefa tonga izy avy any dia nisy nyteny taminy io nisy nanatitra zavatra ao anao vola be io miaraka amina tany dia misy numéro téléphone dia nantsoina ianao ve nanatitra n'ity zavatra ty teo voarainao moa le izy teo pastera eny voaraiko fa iza moa ianao meo voninahitra ny tompo pastera kitak tsy nomeny le olona hoe na izy fa zava-dehibe tamin'ny olona io voarain'le mpanompon'Andriamanitra le izy tsy nitady sitraka akorina tamin'le mpanompon'Andriamanitra tsy naseho ny akory ny tareny hoe zanona nomeny io fa nitady sitraka tamin'izy izy tamin'Andriamanitra le pastera moa tonga ny fotoana nitahina azy dia nahazo an'izany izy fa io olona io koa nitady sitraka tamin'Andriamanitra dia navitana anao an'izany zavatra zany raha lasy anavavy andao tsika hitady sitraka amin'Andriamanitra fa rehefa Andriamanitra manomboka mikitika ny fiainanao tsy ny sampatsampa ny kitiany fa ny fotony ny kitiana ny fotobe ny fiainanao ny kitiana rehefa izy manao zavatra eo amin'ny fiainanao
fa mitadiava fotsiny ianao sitraka amin'Andriamanitra, mitadiava fotsiny ianao fity amin'Andriamanitra, manaova zavatra akasika ny fon'Andriamanitra, ataovy alleluia izany, manaova zavatra maninona hoe mahakasika ny fon'Andriamanitra, kasio ny fon'Andriamanitra, mety amin'ny zavatra ataonao amin'ny hafa izany dia voakasika ny fon'Andriamanitra, mety amin'ny alalan'ny zavatra ataonao amin'ny asany izany dia teny aminao any. Misy olona anankiray tato anatin'ny fiangonana indray andro, inona moa izy ny anaran'ilay zavatra any reny dadako? Ino bateria moa iny? Haino a bateria reto zany, bateria tsika ozy tiako mba hanana an'io satria ny fiangonana tamin'izany vao nanao moka mbola tsisy anao. Alleluia zany hoa, ohatrinona ozy ny vidiny reny, dia nanontaniana le izy, tsy haiko 7 millions ziny, 7 millions ny vidiny, dia natoro anazy 7 millions ny vidiny, dia ndao izy fa hividy tsika, namoaka vola izy ny vidianana, dia niakatra tany Antananarivo mpiarabasa, dia nividy an'ilay izy tany dia nahazo an'ity tsika. Izy io moa efa ratsy satria findra mankary fony, vaovao tsara io tamin'ny voalohany, dia nahazo any antsika. Tsara ny tompo, dia tsy tiany ampahafantarina an'iza koa izy no nanome anazy. Dia nisy fotoana koa dia taorianan'iny izy nahazo tomobile tsara tarehy anankitelo. Firy hoe telo, misy valiny eny tsy voatery eo neo. Dia rehefa azo an'ilay tomobile izy dia mbola nanao an'iray, zaho tsy te-hitaingina amin'ny tomobile koa pastera, raha tsy efa manao zavatra indray ho an'ny fiangonana. Alohan'ny hipetrahako amin'io, aleo za hividy seza marobe hipetrahany olona ao am-piangonana, dia nividy indray izy seza plastika 100. Firy hoe telo volana lasa angamby izay tonga tao an-tranonay mivady tao, angataka vavaka ho ana tany. Vao nanomboka ozy ny taona, tamin'iny taona lasa iny, dia nahazo tany ngeza be aho, dia nanao trano. Dia tamin'ny faraparan'ny taona teo iny koa izy, raha tsy diso iny zay, dia mbola nahazo tany koa izy, nanangana ihany koa tranotrano vato lehibe daholo io. Dia mba hoviana ianao dada ozy, nareo dada sy neny, mba afaka hivavaka ho an'le toerana. Dia nandeha tany zay jery izy fa tena trano vato be daholy. Amin'izao izy tsy fantatra rehefa efatra angamba ny trano vato raha tsy diso amina toerana ngeza be daholy. Amin'izao fotoana itenenantsika sao, fa tsy meko anao iza le olona fa olona ato anaty fiangonana. Izy koa tsy tiany ny aseho, dia tsy asehoko anao izy, satria nitadinina izy tady sitraka tamin'Andriamanitra. Misy fotoana ngera lasana vavy ianao misy atao ihany ianao e, dia ndao tsika nankona vola ohatran'izao hividianana zavatra, ianao mba olona mba mikirakira amina million ihany, 100 000 no omenao, ianao tsy ahita sitraka amin'Andriamanitra amin'izany. Raha ohatra hoe mpanampy ao an-tranony olona ianao, mikarama raha etsy ka nanome 100 000 ianao, tena milaza aminao aho fa tena mpanompo matokony anaranao amin'izany. Misy mihainy ve aho eto? Fa raha ianao efa mba mikirakira vola amina million, hitanao misy zavatra banga eo amin'ny fiangonana, ilana zavatra, mba nanao ianao fa ny zavatra tokony ho zakan'ny olona iry le mpiasanao ary tokony havita ohatran'iny, mitovy larana amin'iny ny zavatra ataonao, tsy mahita sitraka amin'ny tompo izany ianao. Satria misy dikany mahatona ankarin'Andriamanitra amin'ny toerana io ianao mba hahafahanao anao zavatra. Ary misy aminareo ireo nataon'Andriamanitra narary mba hahatongavanareo ato hositranony,
ny ara-bolanao normal fa ny fahasalamanao no mikitiany nataony narary ianao mba ho tonga ato dia rehefa tonga ato ianao ataony salama mba hiara iasa amin'ny fampandrosoana ny fiangonana amin'izay sareako ny amainina anareo ny amin'izany nalazana tsy tonga kisendrasendra ato ianao teneno ny namanao tsy kisendrasendra ny natongavanao ato e fa efa fantatry'Andriamanitra hoe toe-piainanao misy olona indray andro milliardaire efa milliardaire raha fahitako azy fa ho anatina problème mafy be dia nahita fandarana tamin'ny télé dia niantso nenina ndray telefôna dia zaho izy maniry mba ho avy any aminareo any dia mba hivavahanareo manokana mihitsy any an-trano dia zao nyteny zao teneno aminazy hoe ase tonga any am-piangonana izy fa tsy omena cours particulier izy ka le tsy andehanako izy ny vadiko mihitsy no tsy dia tia ny vadiko a mandeha amin'le fiangonana évangélika dia azava ho aminy hoe mila tonga mihitsy izy dia nisy taona izy tonga tany an-trano tany amin'ny birao dia tiany zany hoe hivavahana any amin'ny birao fotsiny izy fa tsy tonga dia fiangonana dia zao no nazavaiko taminy ianao mila tena tonga ny an-tranon'Andriamanitra mihitsy manaprofo ny etaetanao zaho tsy maninona fa le vadiko tsy avelan'ny vadiko voalohana ianao raha impianakaviana tsy tokony hoentina vadinao amin'izany ianao fa ianao no tokony hitondra n'le vadinao fa tsy ianao lehilahy ndray tsy avelan'le vadinao ankaty dia ianao mijanona kanefa fantatra hoe aty no mahasoanao mila manao dingana mihitsy ianao mila tonga ianao dia farany izy tonga ihany nanetry tena kosa caméra zavatra farany tsy tiany alana mihitsy rahalahy évangéliste Branco maninona moa izy io olona mavavaka izy alaina sary tsik lasa tsy concentre io a fitoriana filazantsara daholo satria alefa amin'ny internet le zavatra dia mba hita manera-tany a zao ny toroteny ato zao ny fotoam-bavaka zao ny fivavahana tao ato dia fa maresy lahatra le olona mahita n'le zavatra fa tsy fantatra tsy tia ny hitan'ny olona gamba izy hoe tena izy avinanana ny toerana satria matoa tonga ato ianao a dia andray vavaka fanafahana famonjena fanasitranana toetrany matsiaro menatra izy hoe andeha hitady vony zany ny andehanana ato ka tsika koa na milliardaire ianao na inona ianao tsika tsy azo ovaina zany tsika alleloia ianao no ovaina rehefa tonga ato fa tsy pastera no ovaina avance hoe izy efa teto foana ka ianao ndray vao tonga ve dia zanay no ovainao iny tompo ianao amin'ny anaran'i Jesosy tsy ianao le resako fa le olona satria ianao tsy hanovana mihitsy ianao tady ovainy hatramin'ny fomba fitoroteniko tia no ovaina maninona mora atao moramora pastera fa nisy olana e tary tapaka mihitsy tia ozatendany ty ka ianao tsy tokony hivavaka ato raha tsy tianao ny fomba fiainana ato satria fiangonana tsara rehefa samy manana ny style sy ny fampiasana Andriamanitra azy efa zany ny ato ka sao dia tsy tokony ato ary ianao nandeha fa zany lay tsy niteneko taminy fa ato amin'ny teny an'izany ato fotsiny fa amin'ny fahendrena ihany ao amin'ny resaka aminy fa be dia be ny zavatra kritikeny dia rehefa avy eo amin'izay zany rehefa nanomboka nanaraka izy dia nisokafan'Andriamanitra ny fiainana nanana asa tsara amin'izay izy véhicule nazy tomobile tsara tare fa mbola tomobile na orinasa manomboka mety manomboka iarina misy hevitra be dia be tsara avy ao aminy ao arahako fa misy koa tsy mety zany raha faranofo zany fara-panany fiangonana dia manomboka mifandrairay amin'ny olona manana fampianarana hafa any ambadika izy manomboka mikritika misy fivarotana calendrier isataona reto izy tsy tokony amidy reto fa tokony zaraina fotsiny enao ve ny nantony volan'ny courant nanaovana an'io enao ve ny vidiny imprimante nanaovana an'io ka hoana no zaraina fotsiny misy olona hafa be mihitsy ny fomba fisainany nanomboka mikritikeny koa ny ampafoloka reny
enareo manao mpafoloka renareo izy manahoana ny fivany fiainanareo satria nanomboka nahazo asy izy ary nanao izy talohany eo rehefa nanomboka nety am'izay ny asany dia nisy fampianarana azo ny tany ambady kritika eny am'izay dia lemeny ny olona manao an'le izy dia nisy fotoana tsy hita am'izay izy dia tsy nitadiaviko intsony hatramin'ny androany fa misy olona mahantra kely tsy hita tadiaviko fa raha ny arena anao tsy mitady olona noho ny arenany fa mitady olona noho ny fitiavana Andriamanitra azy ataovy aleluia ara lasany fa za mahita fa zay olona zay ny ran'Andriamanitra nakarina tato ny fiainana mba hiara iasa amin'ny fampandrosoana ny fiangonana fa raha nanasaina raha tsy teny ampandehanana teny izy dia tsy hita izy dia tiako porofoina aminy koa fa tsy miankina amin'ny volany fandehanany asan'Andriamanitra eto zay ny tsy tadiavako azy tiako porofoina aminy fa tsy miankina aminy ary tsy maintsy mahita ny fandarana mandeha amin'ny télé mandavataona izy sy ny asa soa ataonyity fiangonana ity arakaraky ny lehilahy vao maika namiratra tsika ka eto aho zany dia tena miteny amintsika misy fotoana Andriamanitra mihitsy mitondra anao teto satria misy ilananao ato tena nan'izany namanao teneny zay mbola tsy nitenenanao teneny zay mbola tsy niresahanao Andriamanitra mitondra anao teto fa misy ilananao ato ao satsia misy fotoana mety problème nahatongavanao teto fa problème navelan'Andriamanitra anseho izy manana fintana tompoka Andriamanitra dia nijonono tamin'iny problème miny ianao mba hahatongavanao eto ho tonga mpiara-miasa amin'ny fanjakan'Andriamanitra ho mpiara-miasa amin'ny fampandrosoana ny asan'Andriamanitra eka misy fotoana tsy arety tsy any amin'ny volany problème anao fa any amin'ny aretina fa ny volanao mandeha tsara dia natao tonga eto ianao mba hiara-iasa amin'ny fitoriana filazantsara amin'ny anaran'i Jesosy mety ho problème arabola ihany koa fa tonga eto ny vahan'Andriamanitra ohatran'izany zany olona anankiray nyresako teo zany fidiny batery iohatra amin'ny androany fa namiratra ny fiainana vidy koa izy seza ary ny ankabiazany seza ipetrahantsika dia mbola le seza ny vidina tamin'izany tamin'ny 2014 izy efa levaleva misy fotoana tonga dia tapaka ho azy satria efa ela loatra ny nazahoana azy sy ny zavatra ny lalovan'ireo seza ireo fa hatramin'izay izay olona nila sitraka tamin'Andriamanitra nahita zavatra ngezabe tamin'ny tompo rahalasana bavy malala andao ila sitraka amin'Andriamanitra tsika tsy angahana moramora amin'ny toerana misy anaovamarana azy tsika zay nila sitraka tamin'Andriamanitra zay nila sitraka tamin'Andriamanitra misy olona indray andro nianatra tany ampitan-dranomasina vehivavy izy io dia nanambady izy robo shikalara baba zendoloro robo shaya nanambady izy dia niteraka dia nananjanaka dia sady nianatra izy tany no niasa rehefa avy teo niasa dia niverina taty Madagasikara izy maty ny vadiny maty ny vadiny vita ny fianarany tany tonga taty izy mananjanaka anankiray zazalahy anankiray maty ny vadiny maty ny vadiny tsy mora ahoana ozy ny fianako kanefa ny vadiny no niasa karakara azy namelona azy anao ahoana ny toyany fiainako izy izy nanao sacrifice izy zay vola ny tao amin'ny banky zay vola ny tao amin'ny banky
nofoanany nateriny teo amin'ny altara nanao sorona izy ho an'ny asan'Andriamanitra ho amin'ny famonjena fanan'olona hitady sitraka amin'Andriamanitra izy rehetra nanako tompo meko anao fapetrako aminao nytoyan'ny fiainako fiainanay mianaka kely dia nisy demande anankiroa samihafa nalefany amin'ny ministera izy ko manana diplôme tsaratsara ihany andranomasony nandatsahany an'izany teo nanaterana ny sorona io amin'ny altara vady maty contre-hetra fideny eo amin'ny asan'Andriamanitra izy mihitsy no mitantara tamiko fa taoriana kely an'izay samba novaly daholo io asa anankiroa io mpiasa mpanjakana ambony amina ministera ambony dia lasa chef lehibe tamina ministera anankiray tao Antananarivo tao izy vokatra ilay sorona nataony misy taona zay mandeha manantona azy ao ao am-piangonana io ranabavy io tsotra kely mizipizipo lava ohatra nareo reo tsy hitanao hoe tsy dia seho ny firy hoe za ty neka ohatran'izao nitoerako ao miaraka amina 406 kely zay efa tatia Majunga izy miaraka taminay taty indray andro tamin'ny fanimpona mbola tany amin'ny madika tany fa zay miditra ao ampiasana ny olona manan-kaja ao ampiasanao izy fa ao am-piangonanao izy tany Andriamanitra rahavavy tany tompo rahavavy fiadanina rahavavy ohatrany hoe tsy ohatrany hoe tsotsotra miaraka amin'ny rehetrarehetra mitady sitraka amin'Andriamanitra izy tsy mise présenté akory izy ao am-piangonana hoe zany hoe sefo any amin'ny orinasako ataonao rahavavy fa manetry tena tsara izy napetraka Andriamanitra teo amin'ny toerana tsara izy no ny fitiavana ny asa fitoriana filazantsara ohatra ny nataonyity Samaritanina tsara fanaty raha lasana vavy namany zay rehetra azo mijiolahy io vehivavy eo satria namonjena fanan'olona maro ny sorona nataony androana ny tompo miteny aminao voalohany aloha mekara nara-pananao ary mila sitraka amin'Andriamanitra amin'ny fiainanao andavanandro eny amin'izay zavatra rehetra azonao ilana sitraka amin'Andriamanitra ataovy fa nomboka hitan'izany voninahitra Andriamanitra manonja eny amin'ny fiainanao zany ianao tsy voatery eo ny eo fa rehefa mitsangana Andriamanitra miaraka amin'ny voninahiny tsy azo atao nininina ianao fa raha Andriamanitra no mitsangana miaraka aminao hoy Paoly apôstôly raha Andriamanitra no momba antsika iza no atohatra antsika alleluia sandrato iny amin'ny lanitra ny tanana dia avereny miaraka amiko izao Jesosy io dia andova fiainana mandrakizay aho ary fantatro ny lalana andovako an'izany dia nitianao amin'ny foko rehetra amin'ny fanahiko rehetra amin'ny saiko rehetra ary ny heriko rehetra ary itia ny namako tahaka ny tenako ary tsy manaiky hidina ny ara-panahy Jesosy aho vonina ankatony teninao aho arak'izay ilanao aho sotra Jesosy tiako toizanao zany vavaka zany ao am-pitsanganana eo
teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery. Korintianina voalohany toko faharoa andinany faefatra.